Mandray anjara amin'ny andiany faharoa amin'ny foire internationale de l'agriculture ny orinasa Farm Shop. Ny antony andraisana anjara aloha dia ampisehoanay fa mandray anjara amin'ny fampandrosoana amin'ny resaka sehatra fiompiana sy fambolena ny orinasa Farm Shop sy ny vondrona éclosé à Madagasikara. Natao moa zany ity fampiofanana ity mandritra ny foire internationale de l'agriculture ity mba ahazahoana zany manome ireo traikefa ara-teknika natoana ara-teknika ho an'ny mpiompy mba ahazahoana izy ireo ilay miakatra kokoa amin'ny seha-piompiana zany mba hahatonga azy ho maty anina. Na dia fotoana fohy ihany ara zany le izy dia hita ao anatin'izay ny akapobeany ilay fiompiana iray zay iantseherana izy ireo. Ny tia natongavana dia ny hoe ahoana ny fomba ahatonga n'ilay olona zany ho afa-po ary nandalo teto amin'ny stand Farm Shop izy dia nahita tokoa izay nilainy ary toy moa zany ny fiaraha-miasa fa tsy hoe mijanona eo ihany fanombohana moa zany ny zavatra ohatran'izao. Zava-baovao zany zavatra nalinina ke tamin'ny fiofanana teo zany ny teknika zany ahafahana azahoana ny vokatra tsara tahaka ny hoe omby de ronono. Dia matetika mahafaritra misy anay zany dia omby gasy kely dia tsisy hoe na sakafo ny tsy ara-dalàna na fomba fikarakarana azy tsy ara-dalàna. Dia teo zany tena nahaliana zany fa azo anaovana trano, azo karakaraina tsara mihitsy izy, azo omena sakafo fanampiny. Zay zany hitako hoe mba zava-baovao zany hitako hoe. Tsara le fahitako le fiofanana aloha tsara fa somary fohy fa zava-dehibe ny nahazo an'le amin'ny akapobeany ny hitako za mantsy mbola vao iompiompy dika zay zany ohatra mila zavatra lavalava aloha ka tsy mbola mahafantatra hoe inona le nijerevana atao anatiny na inona fa azoko amin'ny akapobe fotsiny izy. Tena iompiompy ahako dia zay nahatonga anao naraka an'le formation teo tena iompy dia tsy maintsy nanao an'ity zany raha zay faharoa izy hoe maimaiponako andoha vola raha tao dia maimaipony ity dia vamaikafana ay nitanjona aloha zany tena tonga dia hoe fidiram-bola araka ny teny teo mity mampity polisy an'andro izy ka zay ny amin'ny faritra Ambatomanga no mandeha dia tsy manana problema koa zany amin'ny débouché an'le ronono satria be mpanao fromage zay. Ny fifanana nitrena tena zany dia anafinaritra fa misy ohatran'ny banga kely misy tsy fampiana kely sasany eo amin'le zany tena leto zava mikomby fa tia faratra dia za koa mampiasa LFL fa momba leo amin'le fitondran'ny voka sy liana zany tena natrasako teo dia ohatran'ny tsy tsara izy fa nafinaritra izy amin'ny akapobeany. Fompiana eto Madagasikara mahafinaritra fa eo amin'ilay resaka ville zany tena manahirana be satria le orana tsy ampy ny tanana koa efa metery dia zay le fiompiana eto Madagasikara fa izy tena mahafinaritra tena zay rehefa miompy mahita tsirony ihany eo amin'le ville sy le ville alaina zany tena problème zay eto Antananarivo no miompy tsenan'olono aloha amin'izao efa miakatra kely ny vidina ronono fa tsy arakaraky le vidina provany aloha tena maro le provante zany tena lafo nefa le vidina ronono mbola sy tena hoe makaizako. Ny fiainana moa zany miakatra dia ny fanorezany mba hoe mba arakarak'izay koa le vidina ronono satria le LFL tena tsara tena mampiakatra ronono fa izy lafolafo kely dia somary lasa mena zany fatran'le LFL rehefa mampiasa an'le LFL fa tena mampiakatra ronono be misy le LFL tena tsara le izy fa eo amin'le fahefana vidiny somary ambanimbany kely. Le fiofanana teo zany nahafa-po anahy voalohany indrindra aloha ny fotoana mety amiko misy ny fiofanana fohifohy
fa raha fiofanana herinandro dia tsy mety amiko satria ny anahy misy zavatra tena andrasako amin'le izy dia rehefa voalaza amin'ny fotoana fony zavatra andrasako dia izay no mahatonga anao hoe afa-po tamin'le izy satria resaka sakafo biby aloha no tena naseho teo a dia azoko tsara misy le izy fa misy tsy hoe indro kely akory fa nisy zavatra hafa nandrasako asa na mety ho hita manaraka momba resaka hoe vidin'ny sakafo raha nome vilona raigony a dia ohatrinona zay ohatrinona ny rony resaka tongony zany hoe mandany vola ray andro ataontsika hoe vola io a dia 2 litra ny masokarinan ronono dia ny ronono miakatra eo nefa ny 4 litra zay zao no ohatrany hoe tokony mba eritreretiko hoe ho azoko teo fa ny resaka teknika aloha zany a dia nahafa-po le hoe rehefa kelikely ny omby a dia zao mena anazy dia rehefa le bebe a dia zao mena anazy rehefa moka ronono izy a dia zao mena anazy izay misy le tena nandrasako tamin'le izy tena tsorina fa mbola tsy niompy mihitsy fa manana heritreritra niompy atsoatsy ny antony dia zao a za aloha mialatsina raha hiteniny tenako e za moa zany agronome mpikaro kara-pambolena no asako noho izany tsy mahay fiompiana nefa rehefa atsoatsy a sady ambolo ny ompy dia le fiofanana teo zany mameno ny banga satria ho retirety afaka ataona vitsivitsy dia anisan'ny tanjonako zany le hoe iopy omby mahazo ronono noho izany hifameno amin'ny fambolena zay ataoko zany le izy sady mahazo ronono azy zany mahazo zezika amin'ny fambolena zay ny mahatonga hoe mbola tsy niompy a fa tena io zany no ohatrany hoe anampiko ny retiretiko zany amin'ny manaraka afaka ataona vitsivitsy resy lahatra satria ny zavatra andrasako misy navoaka tsy nisy hoe zavatra be dia be ny ohatra be le mamona aminay fa tena hoe iopy amin'ny manaraka tiany sakafo vitsy zao dia resy lahatra hoe zavatra ohatran'ireny zany tsara ho anahy hoe zavatra tsotra no atolotra amin'ny fotoana fohy dia amin'izay tonga dia tadidy dia mipetraka ny antony fisianyity fampiofanana ity amin'ity FIA 2018 ity zany dia voalohany aloha tsapa fa maro ireo olona te hiroso amin'ny sehatra fiompiana akoho na mpanatody lava io a na fakana nofo tsapa nefa fa mbola tsy ampy ny fahaizan'ny olona miompy azana akoho zany izany natao ity fampiofanana ity mba ahafahana manome fahalalana akapobeny ao amin'ny resaka fiompiana akoho ny zavatra bazy zany no mena tamin'ity fampiofanana fohifohy ity fa ny tombony miaraka amin'ny farm shop dia misy ireo ekipa teknika izay manome torohevitra ara teknika eo amin'ny sehatra fiompiana miainga hatrany amin'ny fananganana trano sy ny fanaraha-maso ara teknika raha fampianarana aloha nafinaritra le fampianarana teo nety tsara satria nanome détail kokoa ary fanazavana mbola somary nanatombo kokoa le izy mbola nisy zavatra maro koa raha ny teo aloha mbola tena hita hoe tsy nety dia teto vola hitako amin'izay le secret an'le izy tiako kokoa zany tombo kokoa mihoatra noho ny lefa vokatra efa nataoko ao zany ny projet tretiko atao manaraka zany dia te mbola anatsaratsara kokoa n'le izy zany tena zay ngambany azo ambany raha ny formation androany aloha dia nahafa-po hoe sady le izy koa tao anatin'le misy an'ity foary ity vao maika nafinaritra na mifandraisana indrindrandrindra ny fampiofanana fofonina ampianarinareo teo saotrandrindra ny atondihana ety zany a dia te anatsara sy ampiroborobo an'le traikefa kely anananay zany hoe fanatsarana le fiompiana sady te hanavao ihany koa zay te hanitatra le poulet de chair zany a te hanao poulet de poule pondeuse ihany koa zany zay dia zay ny tena atondihana androany a dia nafinaritra be aloha zany le fitsidiany le fampiofanana teto zany tena azo lazaina hoe nahafa-po tokoa satria fanontaniana rehetra zay nanitikitika ny sainay nanavitra le fampiofanana teto a dia voavaly ary voavaly manatombony ihany koa fa hoe ny fotoana moa maha manapetra azy zay a dia akoatr'izay misy an'le hoe numéro vert mbola afaka miantso technicien ihany zay a mbola afaka nany amin'ny toerana anaovana le fiompiana any dia mbola afaka mametraka fanontaniana dia hoe mbola andrasanay zany hoe ny andrasanay dia ny amin'izay fitohizan'ny fiaraha-miasa zay hoe matombo zany zahay miompy dia fahafahako ny tadiavinay a dia ny fitohizan'ny fiaraha-miasa amin'izay hoe fananana anareo manana ny technicien zay manana ny traikefa zay a
ny amiko a fahalalako manokana farmasopy moa zany zaho lefa nipy koa fananao poulet de chair dia mifatary tao fakana provence ny anina ny fikarakarana momba an'le akoho zany dia farmasopy foana nanina nampiasaiko hatramin'izay raha momba an'le formation androany aloha dia hitako tena nahafapo-ana satria le valina nikitika ny sakreta rehetra dia voavalin'le ramose daholo da atao angamba raha hoan'ny zavatra rehetrarehetra notran'izany a dia ataoko afapo daholo ny rehetrarehetra dia ny hoe ny aniko moa zany tena mbola tiako anontaniana amin'le assistant anankiray iny ingénieur tsy fantatro izy zany fa mbola mila amafiso kely zany le formation ko tiako mampina ihany zany tena hoaiko tanteraka mihitsy manao an'le zavatra fa tsy atao tsapatsapako le izy anatonga nanatrika an'ity fivorina ty zany a dia za zany tena tia miompy akoho amam-borona dia akoho zany tena tiako zany le mikarakara an'le izy dia zay natreako an'le formation fa tsara be le formation a dia merci any farmasop zany nampiofana anay teto dia ny zavatra azoko tam'le izy zany a dia ny fiompiana koa zany tsy sarotra e fa le izy moa zany tiana zany a dia afaka karakaraina ohatran'le mikarakara biby rehetra zany biby fiompy rehetra dia le fahadiovana zany tena zava-dehibe indrindra zany ny fahadiovana zany tena zava-dehibe hoe tokony madio zany indrindra le traminao koa zany tokony diovina zany dia arahina koa zany le toromarika le avy amin'le farmashop ohatra hoe amin'le izy mbola voalohany vao iompy koa zany ianao zany le cher surtout dia mandeha paratonga le izy dia misy sakafo zany tokony omenan'le akoho amin'iny dia efa misy zavatra zaraina taminay tony dia ao ny manatona zany ohatra zany masarika anareo zany le zavatra intéressé zany amin'le zavatra dia manatona ao amin'ny farmashop zany a plus de formation natao moa zany a ny fampiofanana momba ny fiompiana kisoa eto amin'ity foara ity a satria fantatra fa maro a ireo mpiompy kisoa izay mandalo eto amin'ny foara ary liana ny aka torohevitra ara-teknika mba azahoany a manatsara an'izay a asiam-piariana tanterahan'izay ny tanjon'ny orinasa dia ny hoe ahoana no ahatonga ireo mpiompy ireo a ho maty anina amin'ilay sehatra asa satria fantatra fa mbola malalaka dia malalaka zany a ny tsena andresaka kisoa eto Madagasikara na amin'ny endriny velona io na amin'ny endriny maty io na ny zanany dia mbola misokatra tanteraka ilay tsena dia omena zany a torohevitra ara-teknika ireo mpiompy mba azahoany mamaly izay filaniny tsena izay tena marina efa niompy ampolo taonany maro aho dia manampy betsaka kokoa an'le traika efa azo ny zavatra nyresahana teo androany amin'ny ankapobeny aloha zavatra efa saika efa voaresaka na efa fampiatran'ny olona daholo reny resahana teo reny fa nisy précision kokoa le izy raha ny fomba ny zava-misy ny réalité ny mpiompy gasy dia tsy voalaza teo fotsiny ngamby izay le hoe mila mahafantatra ny zava-misy eo aminy koa le mpiompy fa tsy voatery a tena tsy maintsy anaraka arabaky teny reny zavatra nyresahana teo androany reny ohatra fotsiny any iresaka ny hoe resaka hafanana mety ny olona mipetraka any amina toerana mafana dia hita fa mitaky zavatra précis kokoa hoe aleo le tafitrano tsy ataotaolona mihitsy ohatra zany nefa sarotra ny hoe le technicien no amoakan'izany fa anjaran'le mpiompy zay moa le nitenenina teo hoe science le fiompiana dia mivoatra le izy dia anjarany tsirairay ny manaraka sy mikaroka an'izay tokony fivoarana izay ny nanotrehanay le formation mikasika le kisoa indray efa ela nanindrinany hoe io kisoa fa noho le hoe PPA tsy nanaovana hatramin'izay tena moa efa manana formation amin'izany fiompiana kisoa zany ihany fa rehefa atorana le PPA no tsy nanaovana kisoa fa nefa rehefa nieritreritra zay ta théorie efa araka le zavatra hoe efa mevitsy zany ny
taux de mortalité ny kisoa ohatrany nanapa-kevitra zay hoe misy précaution tokony raisina zany a ahafahana mikoso indrindrindra fa eo am'le hoe biosécurité zay anjaran'ny biby tsirairay zany a no maka andraikitra amin'ny fipina zay ataony ny formation androany aloha dia nafapo e satria ohatran'ny marafraîchir an'le mémoire zay nianarana taloha zany le izy tokony hidirina lalindalina zany le formation ohatran'ny vitsy loatra le izy vitsy loatra foy loatra zany le fotoana ny fanindrinay a dia tokony isy fotoana manokana mihitsiny sy hoe amin'ny foara ihany fa amin'ny fotoana zay anaovana fiantsoana amin'ny olona intéressé amin'le fipinako so hoe misy fotoana takan'izao le fantanina manko ny tena le traikefan'le biby maro zany ny tena tianao tsara fantatra satria le fantanina maromaro zay zany a no ahafahana no mamahany olana mety misy traikefanana sasany a tsy fantatra ny sasany a dia zay zany tokony mahatsara an'le hoe formation elaela kokoa fahitana le formation zany dia tena manampy anay amin'le satria raha ny tenako manokana zao a dia mbola tsy tena hoe mpiompy fa vao hiditra amin'ny sehatry ny fiompiana dia zay zany no natonga ana hamonjen'izao formation ataon'ny farny shop zao satria mbola tiako zany hoe mahay an'le izy a dia zay vao hiditra amin'le sehatry ny fiompiana satria ao anatin'izany fiompiana zany a dia misy ny vola mivoaka zany ny vola dia mba tsy hanananao faty antoka dia tsy maintsy manao zavatra sura zany ianao alohany anaovana an'le izy dia zay namonjenay amin'ny formation ataon'ny farny shop ty dia amin'ny akapobeany zany a tena manampy anay le farny shop satria le izy formation gratuit dia manampy anay be mihitsy amin'ny betsaka zany betsaka ny soa azonay amin'le izy satria be da be zavatra tsy fantatra nefany a tonga dia mazava zany ny nanysaina raha tonga dia efa tsy mitaitaina fa hoe vonona iatrika an'izany hoe atao hoe fiompiana zany rehefa tena ao anatin'le tena manao an'le mipratike an'le zavatra nazavainy teo amin'izay a dia eny antsefatsefany eny ngamba no mety misy kely hoe zavatra hoe mila iantsona technicien araka ny teniny hoe raha ohatra hoe misy problème na ohatran'izany na zavatra tsy fantatra zany misy fitrangany zavatra tapoka dia nefa tsy tafiditra tamin'le formation natao teo a dia zay zao no ngamba ny ilaina kely hoe technicien